Nataoko fitia. Tena avy am-fo. Nosoratan'i Ventsoniarilalana Rambolasoa Henri Lalaina. Sy kilala hoe. Ho velomy. Iratra RMHT, Louise Ravelosoa, miaraka amin'i. R. Stefanoela, Joseph Faradizaparany ary Ratavy. Mahatoky fitia. Nandrindra sy nanantontosa Rima ny fanantenana. Na olam-bangana, na olam-bangisa, Sakofo mpamorona na Tompo Jesosy, Ka afaka mpanantenanao paradisa. Sary miainako ka akam-bolana nomeny ankizy. Andao andeha amin'izay ry zalahy. Ho any Antsirabe tsika izao. Zany rangahy raha mba miteny mihitsy ity bandy miaraka amiko ity ka. Raha niteny mivady dia niteny lery. Tsy hain'le ty angaha le fitenenana hoe tsy misy lehibe ohatran'ny vatolampy fa rehefa tsy miteny tengena ny vorona. Sady zany lery raha mba mitsiky mihitsy ny marina. Tsy mbola nahita ny nifiny lery io mihitsy koa zao hoe mba fotsifotsy ve sa mavomavo. Tokony mba tovy ihany koa rangahy niaraka tamiko fa tsy olona sady tsy hira no tsy kabary ohatran'ny tony ka. Marina ity raha tsy Sénégal nahazo baiko fotsiny. Izao ve tsy mitovy amin'ilay hoe jamba sy moana mijery fitaratra ka ny mahita tsy miteny, ny miteny tsy mahita. Ohatran'ny hoe olona tsy dia vaovao amiko ny tarihan'ity matoky ity a. Ohatran'ny olona efa hitako matetika fa tsy haiko hoe taiza fotsiny. Tena tsara rangahy ty fitia zanak'i président ty ka. Ohatran'ireny dia tsy nateraka olona ireny mihitsy rangahy fa dia tena hoe nitefena manokana mihitsy ka. Marina raha tsy raiki-pitia amin'ity mihitsy aho. Mipetraha ihany ilay tsara ary matoky sao dia hanaonao foana eo ah. Fa toa lasa saina be io ah, matoky moa? Eny tompoko, matoky. Tsy hoe lasa saina be fa mba tsy manan-kambara fotsiny koa indraindray e. Ay, ahoana ary mahatoky a? Eny tompoko. Inona tokoa no nahatonga anao hanao an'ity asa ity e? Misy antony manokana ve? Hay ve, tsy dia misy antony manokana fa tiako fotsiny ilay manao miaramila. Dia inona avy izany ny diplaoma sy ny zavatra hainao ka? Miala tsiny aloha fa somary be fanontaniana a. Ary liana be amin'ny fiainako mihitsy ange kala izany e. Ary sao dia mba mifanojo ihany ary ny eritreritray. Ko tsy aleo lazaina azy ihany ny ato am-poko fa izay lalany ihany rangahy lalany e. Eh oh! Hono hoa? Ah, azafady Made kely a. Baka ny diplaomako dia mahay langue karazany telo ihany koa aho. Français, anglais dia chinois mandarin. Dia mahay arts martiaux ihany koa. Manana permis complet raha izay koa no ilaina e. Mazava be ohatry ny masoandro amam-bolana eny amin'ny lanitra re a. Misaotra. Mademoiselle Fitia. Ahoana izay? Diso ve aho raha hilaza aminao hoe tiako ianao? Inona? Izany hoa. Fitia ve marary saina e? Olona mpiasana eo ve ianao dia mitory fitiavana amiko? Ah. Alika enjehina ry anona fa ny kisoa lafo vidy a. Andray. Ataovinao ihany anie miteny an'izany raha tsy te ho fatin'ny papa ianao e. Miretirety. Aza mitomany randrana tsy manendrika ny tena ry mahatoky a. Ity indray ilay tsisy saina ity. Mbola ity ihany ve miaraka amiko androany? Miakara amin'izay ry mpitipa tarehy ianao a. Papa a! Fa angaha mbola mahatoky ihany miaraka amiko androany? Ee, izy tsinona no azo antoka tsara ka. Tsy tia an'io ary papa a! Soloy olon-kafa miaraka amiko. Fa maninona anefa e? Ka izy tsinona mainty be dia tsy tiako mihitsy. Fitia. Fa nanomboka oviana indray moa ianao no nanana toetra manambanimbany olona ohatran'io ka? Tsia anaka, aza manao toy izany fa tsy tiako anie izany e. Sady matoky koa anie tsy mainty be anao izany fa zarazara hoditra e. Tsarovy fa na mainty izy a, Malagasy mitovy amintsika foana ka tsy tokony haratsiana ohatr'izany. Ka tsy tiako fotsiny. Ary maninona koa moa raha mandeha irery amin'izay aho e? Anarany ve rangahy manazo 4x4 nefa hatramin'izao dia mbola tsy mitondra mihitsy ny olona fa dia entina foana. Izay no maintiko. Nefa mainty fa misy jerena kosa nefa e. Rehefa zanaka deba ohatran'itony ve izany dia tsy maintsy manambanimbany olona foana. Kodiaran-tsarety anie io fiainana io ry kala e. Sady ianao koa anie tsy dia hoe tsara be makaiza konko e. Eny e. Tsara ihany moa izany ianao rehefa jerena tampoka. Ndry, toa malahelo matoko indray aho izany. Jereo anie ity izy raha tsy lasa miafiafy be e. Aleo rangahy valiako ny fitiavany ahy. Matoky ah. Ah, mademoiselle. Tena tia tokoa ve Matoky? Hmm? Ah, ah, aleo angamba hijanona hatreo ny amin'iny resaka iny madevy ity ah. Za nefa tena tsy te hieritreritra intsony e. Sady sao dia maika koa lasa olana be eo amintsika. Fa angaha ianao tsy tia an-dray ka? Tsy hoe tsy tia anao akory ka. Fa zay anie mainty e. Sady mpiasanareo ihany koa ny fanampin'izay. Aoka re izay ry Mahatoky a. Ifonako aminao ireny teny tsy voahevitra ireny. Za koa anie ry Mahatoky tia anao e. Ah? Aza dia mba misangisangy ohatran'io moa ry Madevy ity a. Tena marina izany. Porofon'izany dia akipio ange masonao e. Eo ary e. Madevy ity. Je t'aime. Madia. Fa tena tia tokoa ve ianao fa tsy misangisangy e? Ie, tena tiako ianao. Madia. Na dia tia azy anie ianao ka tsy afaka hiaraka tsika e. Fa ahoana? Ny dadanao mety hanaiky ny fiarahantsika ihany fa ny reninao no tsy fantatro na handà mafy an'izany. Efa hitako amin'ny toetrany ihany mantsy. Tsy hoe mitsaratsara azy ivelany fotsiny aho fa izay aloha ny zavatra tsapako. Matoky aho. Raha izay neny tsy olana izany. Sady ny tena marina anie tsy tena reniko io fa vadikelin'i dada e. An? Izany hoa. Neny efa tsy eo intsony. Noho i papa nirotsaka filoham-pirenena dia tsy maintsy nanambady an'iny izy. Rahateo tsy maintsy manambady ny filoham-pirenena eto amintsika. Hay ve! Enga anie izany ka tsy hisakana ny fiarahantsika ihany koa ny rainao raha izany a! Mino aho fa tsy hanakana izy ka. Hey, afino ty atao. Zao nga no saiko atao an'lah ry Matoky a. Papa? Monsieur le Président, tsy izany fa... Dia sahan'lah ve nivadika tamiko ry Matoky a? Elah anie mba natokisako indrindra tamin'ireo bandy ireo matoa nataoko mpiaro ny zanako e. Nefa elah indray ty no tsy mena mivadika toa andro ririnina. Afaka mba manazava kely ve za Président azafady? Tsisy mihaino ny fanazavan'lah zany eo. Elah manadala ny zanako izao no fantatro. Ka noho izany dia voatery tsy maintsy handefa an'lah any am-ponja aho. Papa, avelao aloha izay hanazava e. Mangina koa ianao e. Ô ry zalahy! Alefaso any Antanimora aloha ity mba haka saina. Mifona président a. Oka re ry papa. Tena mifona e. Avelao izy. Aza katraina izany. Mangina ianao e. Ary lasa ianao miditra any an'efitranonao any. Fitia. Aza manadino an. Matoky. Tsarovy fa mbola tsy miova ny fitiavako anao na dia ho gadraina aza aho. Mangina letsy fa maimbo vava. Ao hoe vakino ity taratasy ity. Avy aiza hono izy izany? Ah, avy any amin'ny tobin-dry Mahatoky ity. Ahoana hono e? Faly miarahaba anao Ramatoa Rasendra. Ilazany ianao fa tratra nanadala ny zanak'i Prezida Mahatoky zanakao ka voatery naiditra am-ponja ary mety higadra mandra-pahafaty mihitsy. Ah, manina tsara? Migadra izany ny zanako? Very aho zanako fa tena manaloatra. Mahatoky aho. Mahatoky fitia. Nosoratan'i Ventsoniarilala na Rambolasoa Henri Lalaina. Novelomin'i Iratra RMHT, Louise Ravelosoa, niaraka tamin'i R. Stefanoela, Joseph Faradizaparana ary Ratavy. Mahatoky fitia. Nandrindra sy nanantontosa Rima ny fanantenana. Mbola hitohy.